Nametraka ireo teboka sivy enti-manarina ny tanàn'Antananarivo Renivohitra ny pds ny tanàn'Antananarivo Renivohitra androany nandritra ny fihaonany tamin'ny mpanao gazety. Ankoatra izay, nitondrany famaliana ihany koa ireo hetahetan'ny mponina amin'ny fanesorana ny fako, ny fanalana ny fitohanan'ny fiarakodia etsy sy eroa. Ankoatra izay ihany koa dia isany noresahany tao anatin'ity vinan'asa ity ny fampandriana ny fahalemana eto amin'ny fokontany maro eto an-drenivohitra. Nampahafantarin'Andriamatoa Andriamanjato Ny Hasina, filohan'ny delegasiona manokan'ny tanàn'Antananarivo Renivohitra, tamin'ny fomba ofisialin'ny mpanao gazety ireo vinan'asa sivy an-dalana entina hanarenana ny tanàn'Antananarivo Renivohitra. Isan'ny tafiditra ao anatin'ity vinan'asa ity ny ezaka fanesorana ny fako, ny fanamboaran-dalana, ny fandrindrana ny fotoana fifamoivozana ary ny fanadiovana ny tsena. Ny resaka fako rehetra izay efa manomboka amin'izao fotoana izao ary efa hitantsika fa manomboka madio ny tanàna dia 2 volana no hahavitana an'io satria efa am-bolana maro no niangonana io. Ny fahitanay azy dia ao anatin'ny efa-bolana no vita ny lalana. Misy izany ny asa tsy maintsy atomboka ary ezahanay mba tsy hanelingelina loatra ny fifamoivoizana izany, izany no mahatonga azy ho efa-bolana. Ny fahatelo dia ny momba ny embouteillage. Efa manao izay ho afany ny polisy municipaly sy ny polisim-pirenena amin'izao fotoana izao ary efa hitanareo angamba izany fa efa maneno tsy ankijanona intsony mihitsy ny sifflet eto amin'ny tanàn'Antananarivo. Raha ny fanirianay dia hiverina ny feu rouge amin'ny toerana sasany fa mbola mila lamina maty paika izany ka tsy ho teneniko eto hoe oviana izany no ho tafaverina. Ny fahefatra, ary raha miresaka embouteillage tsika dia misy resaka fanamboarana ny tsena sy ny fandaminana izany, dia io hitanareo ny fahefatra io. Tafiditra ao anatin'ity vinan'asa sivy an-dalana ity ihany koa ny mikasika ny fametrahana ny fandriampahalemana eny anivon'ny fokontany, ny fampidiram-bola ho an'ny tanàn'Antananarivo ary ny fanomezan-danja ny fitaizana ny olom-pirenena. Ao anatin'ny enim-bolana monja no eritreretin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra hanatanterahana ity hivinan'asa sivy an-dalana ity.